Faly mitsidika ny tokantranonao indray ary e. Manolotra ny arahaba tompoko. Miakatra indray ny hafanana amin'ny ankapobeany fa amin'ny talata any indray isika vao hiverina ho volon'andro ririnina. Raha ny mahakasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia somary hidina ny tsindrin'ny atmosfera ho an'ny rahampitso. Jerentsika manaraka izao ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana any aty Sava, Analanjirofo sy Atsinanana. Fa hanao endrika tandrifin-drahona izany ny aty Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy ny aty Taolagnaro aty. Ary andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Andrahona vitsy na mety hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny any Analalava sy Ambanja. Toraka izany ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Menabe sy Toliara aty. Ho avy ny orana ny aty Diana, Sava sy Maroantsetra fa hanao endrika tandrifin-drahona izany ny amin'ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro fa hiseho kosa izany amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny aty Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary any Analanjorofo any. Andrahona vitsy kosa ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra tombanana ho an'ny rahampitso dia 14 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra. Ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius hitantsika aty Mahajanga, Morondava sy Toliara aty. Hamaranantsika anazy ary dia omena antsika manaraka izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Ho avy ny orana any Comores, raha toa ka hanao endrika tandrifin-drahona izany any Paris, Maurice, Johannesburg ary Nairobi. Ho arahin-kotroka kosa izany ny any Seychelles. Andrahona ny andro any Milan ary hibaliaka be hihabemasoandro any Bangkok sy La Réunion. Dia izay indray ary no masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.